Ya, akory aby lahy e! Ya, vetivety ihany. Tongava maro rahampitso. Asehontsika amin'ny iraisam-pirenena fa ny vahoaka malagasy mihitsy no mitaky ny firotsahan'i Neny Ravalomanana. Tongava maro, fenointsika aty. Mi-deborde tsara ny tena tsara. Efa nalefa doly ny fanasana sy ny hevitra rehetra. Tsotra ny tanjona, na Malagasy iza na Malagasy iza, avelao ny Malagasy hisafidy izay filoham-pirenena tiany. Ry zareo ihany no nampianatra antsika demokrasia. Nefa izy ihany indray ity manao anti demokrasia, inona moa izany ny amin'ny teny malagasy? Tahaka an'izany, ka tongava maro, miova ny fenitra rahampitso. Miova ny fenitra rahampitso. Any anaty vahoaka daholo ny mpitarika rehetra. Tsy asiana aloka izany eo n'inon'inona fa samy miara-maty ny masoandro eo. Fa isika no mitaky ny firotsahan'i Neny tsy hanalana azy. Tokony tsy hampitoviana iraisam-pirenena ny olona nanao ongana sy ny olona voaongana. Tsy mitovy. Ny olona nanongana no saziana iraisam-pirenena fa tsy ny olona voaongana teo izay tsisy fahadisoana. Raha eritreretin-jareo izy fa misy fahadisoany dia avelao ny Malagasy no hisafidy izay tiany. Na milatsaka ara Rajoelina tsy maninona avy fa ny Malagasy no misafidy amin'ny fifidianana madio mangarahara. Tsy ataoko lava ny kabary fa manentana antsika rehetra satria mbola handamina azy tsara. Tongava maro, antsoy ny antsimo, ny avaratra, ny andrefana, ny atsinanana sy ny afovoany. Amin'ny 11 manomboka eto. Iangaviana ny mpitondra fivavahana mba hanomboka amin'ny roa marina ny fotoam-pivavahana. Ary mba tapitra amin'ny roa sasany eo na mahery kely. Izay te hihira rehetra ny mpihira ato dia tonga amin'ny folo fa manomboka amin'ny 11 na folo sasany eo eto daholo ny sono rehetra. Mihira tsara isika hatramin'ny roa. Manomboka amin'ny roa hatramin'ny roa sasany ny fotoam-pivavahana. Dia manomboka ny Ry Tanindrazana Malala sy ny hira dia alefantsika ny kabary. Zay mila vahoaka ny tena mikabary fa tsy ny mpanao politika ihany. Isika zao no mitaky amin'ny iraisam-pirenena fa tsy mety koa ty ampitahorina hoe saziana. Tsy mety. Sao misy manana eritreritra hafa hoe Aleo miala i Neny fa tozay voasazy. Avelao voasazy eo fa tsy miala izany Neny Ravalomanana Rakotonirainy. Tsy miala. Nino kidona nino kihatra tsy miala iny ramatoa iny. Isika tsy mitady olon-kafa. Isika tsy mitady filoham-pirenena hafa. Itsika tsy mitady an'i Manoela ho président. Isika tsy mitady an'i Zafilahy ho président. Isika tsy mitady an'i Henri président. Isika tsy mitady an'i Mamy Rakotoarivelo président. Isika tsy mitady an'i Botozaza président. Isika tsy mitady an'i Maître Hanitra président. Isika tsy mitady an'i Ravatomanga président. Fa Lalao Ravalomanana Rakotondrainy no ilaina. Zay ihany. Ka tongava maro rahampitso. Zay. Fa zay mandingana an'izay mifamono eto. I Dada no notadiavinay hatrafarany dimy taona, nilefitra izy, i Neny ny kandida, teneninay amin'ny iraisam-pirenena zany fa tsy miala io, nino kidona, nino kihatra. Zay ihany mahavelo bevata lahy e.